de misaotra ny tompo lehibe mihitsy tsika no ny fitiavany sy ny famindrapony no voriana eto indray tsika tamin'ity androany ity hianatra ny tenin'Andriamanitra. Ndao hisaotra ny tompo fa tsara izy. Mino aho fa efa nisaotra ny tompo ianao tamin'ny zavatra rehetra izay efa nataony sy ireo zavatra rehetra mbola tsy tanteraka amin'ny fiainanao satria mbola tsy mahasoa zany aloha amin'izao fotoana izao. Fa ny zavatra tena tsara iombona antsika androany de ndao anantona ny tompo amin'ity androany ity amin'ny toe-panahy feno fisaorana satria miaro ny fanahintsika izy. Tena zava-dehibe ny fiarovan'ny tompo ny fanahintsika. Ny Baiboly de mandidy antsika hoe mila miaro ny tenantsika mba tsy hisy pentipentina avy amin'ny ity zao tontolo zao ity. Tsika tsy hoe mitokanaiza fa mbola miara-maina amin'ity zao tontolo zao ity. Isan'andro tsika de na ny maso na ny sofina na ny tanana na ny tongotra maloto n'ity zao tontolo zao ity. Ao an-trano de efa manomboka maloto, mandeha mivoaka de efa manomboka maloto. Ny tenin'Andriamanitra nefa miteny hoe tsy misy pentipentina. Raha tena dinihana de kely ny atao hoe pentipentina. Nefa tsika tsy tian'ny tompo hisy pentipentina ity zao tontolo zao ity. De ny tompo manavao antsika isan'andro. Ny tompo miaro antsika. De ndao tsika izao ety am-panombohana, ndao hisaotra ny tompo faharovany ny fanahintsika. Raha misy olona anankiray amin'izao fotoana izao mbola tsy resy lahatra amin'izany hoe fiarovan'ny tompo zany amin'ity zao tontolo zao ity de tonga ity ny fotoana amerina ny malagasy amin'ny fahamarinana fa miaro antsika Jesosy. Fakapana ho an'ny kristianina zany hoe fiheveran-tena fa efa madio zany. Fa tadidio fa mbola vao tsy miainga ao an-trano akory tsika de efa misy pentipentina ity zao tontolo zao ity. Vao maraina mety tonga sady ny fanafitohinana. Enao mety efa afaka tamin'ny hainao manjery rehetra io ao an-trano nefa misy enao tsy afaka ny ekipy. Mivoaka ny trano enao ny fitafiana, ny teny ratsy, ny fitaomana manetsika ny filan'ny nofo, tonga any am-pianarana, tonga any am-piasana, na de hatrany am-piangonana ary de mety hampisy pentipentina ny fanahintsika. De ndao hisaotra ny tompo fa arovany itsika. Tsy mora ny miditra ny lanitra. Efa hitantsika matetika teto amin'ny fandaharana zany fa tsy mora miditra ny lanitra. Ndao anetry tena, ndao tsika hisaotra ny tompo fa miaro antsika izy sady manavao isan'andro izy. Mila mandiny tena ny tsirairay avy androany fa sao de tsy pentipentina ny fotsiny misy fa sao de mbola loto mihitsy ny misy amin'ny fiainantsika. De ndao tsika anatona ny tenin'Andriamanitra mba hanadiova ny tompo antsika amin'ny alalan'ny teniny. Misaotra anao ihany koa amin'ny fiarahana eto tsy manadino tsy mahafoy ny fiarahana ianao satria fantatrao fa mila mifampahery ny samy malagasy amin'izao andro farany izao de mankasitraka indrindra ny tsirairay avy zay tafaraka aminay amin'ity androany ity ny tompo hanonitra n'izay laninao rehetra amin'izao fanatrehanao ny fandaharana izao. Ary mirary ny tsirairay avy ny ekipa rehetra mba ho feno ny herin'Andriamanitra fa tena ilaitsika zany amin'izao fotoana izao hoentina andresena an'ity zao tontolo zao ity. Mila mitandrina ny zanak'Andriamanitra fa manomboka miverina amin'ny laoniny zao tsy kelikely ny fiainana andavanandro. Efa tady ho lefilefy zao ny ity arety mandringa an'ity na de hita hoe mbola mandripaka ihany ary. Efa manomboka misokatra tsy kelikely ny firenena sasatsasany zao de mila mitandrina ny zanak'Andriamanitra fa sao de adino fa Andriamanitra nanafay an'ity zao tontolo zao ity Andriamanitra niteny tamin'ity zao tontolo zao ity ary manamarina ny teniny fa efa miatrana Jesosy zao sy ireo anjely hiverina hakany azy. Tsy andron'ny olona zay nivoan'ny bara, tsy andron'ny olona zay nivoan'ny trano fandihizana, tsy andron'ny olona zay hiverenana tamin'ny fiainana zay niainany teo aloha. Raha ohatra ka mba natsiaro an'Andriamanitra ihany sy nitodika tamin'Andriamanitra no reny fahafatesana be da be noho ny nivalana aretin'iny de lefilefy izy zao de manao taondasa tsitsaroana ny olona fa tsika zanak'Andriamanitra
efa nandray lesona fa na misy arety mandringana na tsisy arety mandringana, mila mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra foana ny zanak'Andriamanitra. Ka zany ny anasan'ny tenin'Andriamanitra antsika tsirairay avy amin'izao fotoana izao ndao indray hifampahery amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra fa mahasoa antsika izany. Ndao petraka eo am-pelantanan'ny Tompo ny fotoana androany hisaotra ny Tompontsika dia hangataka ny fanatrehany. Jesosy mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny Tompo, ilay mipetraka eo an-tanàn'ankavanan'Andriamanitra, manjaka mandrakizay misaotra anao zahay. Mekohoka indray ny malagasy zao mahatsapa ny fitiavanao ny famindraponao. Misaotra betsaka maharo-po aminay, misaotra betsaka mifonao anay, misaotra betsaka mbola mety mampianatra anay amin'ity androany ity. Jesosy tsy ho ataonay ambanin-javatra zany fa zaranay ary. De ndreto indray ny malagasy mivory eto amin'izao fotoana izao hianatra ny teninao. Tera sy laza sy ny voninahitra ho anao mandrakizay. Jesosy manatreha anay amin'ity androany ity fa tsy mahavita ninnininy zay raha tsy eto ianao. Mangataka ny fanatrehanao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany hikasika anay, aniraka ny fanahinao masina ho aminy tsirairay avy ampanaiky fa maloto ny fiainanay, mbola misy petipetina ny fiainanay, ampanaiky fa mpanoty izahay ary mila mibebaka eo anatrehanao mba ho avaozina ny fiainanay amin'ity androany ity. Jesosy hovay olom-baovao ny malagasy rehetra amin'izao fotoana izao. Mamindrafo aminay, mamelany elokay, diovy amin'ny alalan'ny teninao ny fanahinay, manatrehanay, manjaka aminay. Jesosy aza mandondona tsony ianao, fa anao zay anjakao ny fiainanay. Mila anao zay, ka indreto zay an'olo tena ho fiasanao. Indreto zay an'olo tena ho anjakanao ny fiainanay. Misaotra betsaka nanome an'izao fotoana izao, misaotra betsaka miaro ny fanahinay, misaotra betsaka mitahiry anay, misaotra betsaka noho ny izay rehetra tsy voatanisa ataonao amin'ny fiainanay, misaotra betsaka amin'ireo zavatra mbola tsy azo satria tsy mahasoa anay zany. Misaotra ny fanatrehanao, dera sy laza ny voninahitra mandrakizay atolotra ny malagasy anao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahanay an'izany vavaka izany, tsika rehetra na hoe amen. Androany tsika de an'olo tena ho an'ny Tompo. Izay no hoenarantsika androany de ny fanoloran-tena. Alohan'ny anolorantsika tena ho an'ny Tompo de tsy maintsy manana toe-tsaina miaritra isika. Manana toe-tsaina manao hoe ampy zay. Ovakitsika ny epistily voalohany nosoratan'i Petera, 4:2 amin'ny anaran'i Jesosy. Koa satria niaritra ho antsika tamin'ny nofo Kristy, dia alao mba ho fiadinareo koa izany saina izany. Fa izay niaritra tamin'ny nofo dia efa nitsahatra tamin'ny ota, mba tsy handaniany ny andro sisa iainany amin'ny nofo araka ny filan'ny olona intsony, fa araka ny sitrapon'Andriamanitra. Fa ampy zay ny andro lasa ho nanaovantsika ny sitrapon'ny jentilisa tamin'ny nandehanantsika tamin'ny fitaomana manetsika filan'ny nofo sy ny filana sy ny fimamona sy ny filalaovan-dratsy sy ny fihinanam-be ary ny fanompoan-tsampy izay ratsy indrindra. 7. Ary amin'izany de gaga izy ireo satria tsy miara-miazakazaka aminy ianareo amin'izany fanaranam-po ratsy izany, ka dia teneniny ratsy. Ny toe-tsaina tokony ananan'ny olona anankiray anolotra ny tenany ho fanatitra velona ho an'i Jesosy de olona afaka miaritra. Inona ny tokony aretana? De izay rehetra asan'ny nofo. Efa nianarantsika teto ny asan'ny nofo rehetra, fa tanisain'ny Baiboly eo amin'ny 9:7 fa ny asan'ny nofo dia ny fitaomana manetsika ny filan'ny nofo sy ny filana sy ny fimamona sy ny filalaovan-dratsy sy ny fihinanam-be ary ny fanompoan-tsampy izay ratsy indrindra. Mila manana toe-tsaina miaritra ny asan'ny nofo ny olona tena n'olo tena marina ho an'Andriamanitra. De Jesosy mihitsy no nanome ohatra, de hozy ny tenin'Andriamanitra hoe satria niaritra ho antsika tamin'ny nofo
Kristy. Ny dikan'izany vitatsika ny tokony hiaritra izany asan'ny nofo zany. De Kristy nanome ny ohatra, de hozy ny ten'Andriamanitra hoe dia alao mba ho fiedinareo koa izany saina izany. Mila manana toe-tsaina miaritra raha tena vonina marina an'olo-tena ho an'i Kristy. Mba tsy handaniany ny andro sisa iainany amin'ny nofo. Androany andaontsika hitsangana de hiteny hoe ampy zay. Stop. Ao zay ny fandaniana ny androntsika amin'ny nofo. Ndao anolotra ny tenantsika ho fanatitra velona ho an'Andriamanitra androany. Manasantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity. Ampy zay. Ndao andiny tena efa manana an'izany toe-tsaina zany ve ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Tena kategorika mihitsy, ampy zay. Manolo tena androany de rapitsondray de mandeha amin'ny filan'ny nofo. Manolo tena indray amin'ny afaka herinandro de miverimberina ohatr'izany foana. Ndao androany anapa-kevitra, ampy zay. Fa ampy zay ny andro lasa ho nanaovantsika ny sitrapon'ny jentilisa tamin'ny nandehanana tamin'ny fitaomana manetsika ny filan'ny nofo sy ny filana sy ny fimamona sy ny filalaovan-dratsy sy ny fihinanam-be ary ny fanompony tsampy izay ratsy indrindra. Mbola misy olona ve mbola voafatotry ny fitaomana manetsika ny filan'ny nofo sy ny filana sy ny fimamona sy ny filalaovan-dratsy sy ny fihinanam-be ary ny fanompo-tsampy tafaraka aminay eto androany. Tiantsika Jesosy efa miatra ny izy sy ny anjeliny mbola miteny izy androany ampy zay. Miantso antsika ny tenin'Andriamanitra, ao zay. Efa be loatra zay nandehanana tamin'ny asan'ny nofo zay ampy zay. Mora no miteny hoe anolo tena ho an'ny tompo fa sarotra manana an'izany toe-tsaina miteny hoe ampy zay zany. Fa androany tonga ny tenin'Andriamanitra mila malagasy vonina, mila malagasy feno herin'Andriamanitra andraisana an'izany fanapahan-kevitra zany hitenenana hoe ampy zay. Ampy zay ny nandehanana tamin'ny asan'ny nofo. Be loatra sady mampijaly, mamono, nahatonga ny fiainantsika ohatr'izao. Ampy zay. Ndao andray fanapahan-kevitra fa sao de tonga ny tompo nefa mbola misy olona mandeha amin'ny asan'ny nofo amin'izao fotoana izao tsy andovan'ny lanitra fa anana ny anjarany any amin'ny elo. Mbola tiantsika ny tompo. Tokony efa atsapany zany mihitsy ny malagasy rehetra amin'izao zany fitiavan'Andriamanitra zany hoe mitady atsika eraka izao tontolo izao izy. Naiza misy ny malagasy de tadiavo ny tompo mihitsy de manaraka hatrany ampitan-dranomasina lavitra rehetra any ny teny. Mitaona ny malagasy fa ampy zay. Stop. Androany ny farany ndaontsika hanolo tena ho an'Andriamanitra manomboka androany. Raha tapa-kevitra ianao de ity ny lalana hitarihan'ny fanamasina antsika de ao amin'ny bokin'ny Romanina toko 12 andininy voalohany vakina aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa amin'izany miangavanareo aho ry rahalahy noho ny famindrapon'Andriamanitra mba hatolotra reo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina sitrak'Andriamanitra izay fanompona mety ataonareo. Ndao ho atolotra an'Andriamanitra ny tenantsika ho fanatitra velona. Satria rehefa avy nanapa-kevitra ny olona anankiray fa hoe ampy zay ny nandehanana tamin'ny asan'ny nofo de hanolotra ny tena no fanatitra velona ho an'Andriamanitra izy de tsy hoe tapitra treo fa Andriamanitra izara fanomezam-pahasoavana ho an'ny tsirairay mba hahafahan'ny tsirairay manatanteraka asa fanompona. Tena misaotra ny tompontsika amin'izany fandaharany efa mipetrapetraka tsara zany. Niankina tamin'ny tsirairay fotsiny hoe nanapa-kevitra ve ny olona anankiray fa tsy handeha amin'ny asan'ny nofo intsony fa handeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra amin'izay de ny tompo efa miandry. Le fanomezam-pahasoavana nefa miandry. Tao isaotra ny tompo efa miandry ny fanomezam-pahasoavana. Ny fanapahan-kevitritsika fotsiny ny andrasana de efa miandry eo ny fanomezam-pahasoavana ho zarazaraina amin'ny tsirairay avy. Andiny 2 ary aza manaraka ny fanaon'izao tontolo izao fa miova amin'ny fanavaozana ny saina hamantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra izay tsara sady ankasitrahana no tanteraka. Mbola niverina indray le hoe fanavaozana ny saina.
ny tompo manavao atsika isan'andro san'andro mba hananana an'le toe-tsaina vaovao mihitsy dia toe-tsaina miaritra, toe-tsaina vaovao ahafahana mamatatra ny sitrapon'Andriamanitra. Raha taloha ny fisainana dia nanjakan'ny devoly, fa ankehitriny ny fisainana dia fisainana hoentina mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Zany ny tsy ahafoizantsika tsony ny manaradia ny tompo, satria zany ny ao amin'ny tompo. Tsy fantatra zao tontolo zao zany. Avaozina ny fo, avaozina ny fanahy, avaozina ny saina, lasa olom-baovao. Tsy fantatra zao tontolo zao zany. Zany ny mahafinaritra, zany ny mahafaly, zany ny mampisy fanantenana ny ao amin'i Jesosy, satria avaoziny isan'andro san'andro tsika. 7, fa noho ny fahasoavana nomena dia izao no lazaiko amin'ny olona rehetra izay eo aminareo. Aza miavonavo-kevitra ka mihevitra ny tenanao mihoatra noho izay tokony ho heverina, fa mihevera izay onony araka ny fatra ny finoana izay no zarain'Andriamanitra ho an'ny tsirairay avy. Io le nresantsika teo hoe Andriamanitra dia mizara araka ny fatra ny finoana. Ny olona anankiray raha vao nanapa-kevitra tsy handeha amin'ny asany nofo intsony dia na inona fatra ny finoany, na inona fatra ny finoany, Andriamanitra mizara ny fanomezam-pahasoavana ho an'ny tsirairay avy. Ataontsika hisaotra ny tompo fa tsara izy. Ozy ny tenin'Andriamanitra hoe aza miavonavo-kevitra ka mihevitra ny tenanao mihoatra noho izay tokony ho heverina. Tsy itsika no mifidy izay tiantsika, tsy itsika tsony ny tompo ny safidy, tsy ny sitrapontsika tsony no atao, fa Andriamanitra mametraka ny vokatry ny fanahy ao amin'ny olona anankiray dia mandeha araka ny vokatry ny fanahy amin'izay ny olona anankiray fa efa nandresy ny asany nofo. Dia zany mahatonga ny tenin'Andriamanitra amiteny hoe aza miavonavo-kevitra ka mihevitra ny tenanareo metra noho izay tokony ho heverina. Vita hatreo zany ny olona ametrahan'ny tompo fanomezam-pahasoavana dia olona manetry tena, tsy ny heviny tsony. Taloha dia mihevo tena ho ambony, mizaozao, manandra tena, mandoka tena, fa rehefa mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ny olona anankiray dia ozy ny tenin'Andriamanitra hoe fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra izay fanompoana mety ataonareo. Efa ny sitrapon'Andriamanitra indray no andehanan'ny olona efa nandaa ny tenany. Sitrapon'Andriamanitra ozy ny tenin'Andriamanitra hoe izay tsara sady ankasitrahana no tanteraka. Ndao andinika an'izany hoe sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika zany tsika ne izay tsara sady ankasitrahana no tanteraka. Zany andehanan'ny olona anankiray izay nanolo-tena ho an'Andriamanitra. Vao mifo izy dia ny sitrapon'Andriamanitra no ao amin'ny fiainany izay tsara sady ankasitrahana no tanteraka. Tokony hahafaly, tokony hampitsiriritra ny malagasy rehetra zany sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainany zany. Raha mbola tsy nahatrapan'ny sitrapon'Andriamanitra ny olona anankiray fa mbola nandeha tamin'ny asany nofo dia tsy mahatsapa na inona mihitsy, satria ny asany nofo no manjaka eo amin'ny fiainany. Tsisy plasy mihitsy ho an'ny sitrapon'Andriamanitra, fa rehefa nanaika izy hanolotra ny tena no fanatitra velona, masina, sitrak'Andriamanitra dia miova ny fiainany, satria le fisainany ratsy teo lasa fisainana mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra, lasa fisainana miaritra, satria ozy ny ten'Andriamanitra hoe izay niaritra tamin'ny nofo dia efa nitsahatra tamin'ny ota. Zany indray ny lasa mahafinaritra azy zany. Aleony miaritra, tsy mandeha amin'ny filan'ity zao tontolo zao ty tsony, fa aleony misaintsaina, mikatsaka ny sitrapon'Andriamanitra manjakariva. Tsy mampaninina azy tsony no ialan'ny namany, ary tsy vitany hoe ialan'ny namana fotsiny fa ozy ny ten'Andriamanitra hoe ka dia teneniny ratsy. Tsy mampaninina zany, satria efa ho aminy vokatry ny fanahy, satria ny sitrapon'Andriamanitra no andehanany, vao mifokatra amin'ny andehatory amin'ny alina ka hatramin'ny maraina indray. Dia miseho ilay famantarana amin'ny fiainany hoe dia gaga ny olona fa tsy miara-miazakazaka amin'ny tsony mandeha amin'ny fanaranam-po ratsy le olona, satria efa nanapa-kevitra izy fa hanolotra ny tenany ho an'ny tompo. Misy olona veto amin'izao fotoana izao, gaga ny olona aminao fa tsy mandeha miaraka amin'ny olona intsony ianao, mandeha amin'ny fanaranam-po ratsy.
mandeha amin'ny asan'ny nofo. Zay ty tenin'Andriamanitra ty. Fa raha mbola tsy gaga ny olona dia mbola tsy tanteraka zany ny fanoloran-tenan'ny olona anankiray. Fa mahatola gaga ny olona ny fiovan'ny olona anankiray manolo tena ho an'i Jesosy. Ny famantarana zany hoe tena nanolo tena marina ny olona anankiray dia ireo havana, ireo mpiray tam-po, ireo mpiara-mianatra, ireo mpiara-miasa, ny mpiara-monina izay nandeha tamin'ny fanarana-po amin'ny ratsy dia tsy miaraka aminao intsony. Ndao tsika andiny tena gaga amintsika ve ny olona fa tsy miaraka amintsony tsika. Sa mbola tena hita hoe tena tsisy anavahana mihitsy tsika amin'ny olona zao tontolo zao. Mila mandiny tena amin'ny malagasy. Tokony efa ho hita zao ny fiavahana fa tsy miara-miazakazaka amin'ireo tsony tsika. Tokony efa ho gaga ireo. Tokony efa ho talanjandreo fa nisinina. Fa raha mbola tsisy anavahana amin'izao fotoana zao tonga ny tenin'Andriamanitra androany. Jesosy tsy tonga hitsara antsika fa Jesosy tonga hitady sy hamonjy ny very. Ndao andiny tena. So dia mbola tsisy anavahana tsika amin'ny zanakin'izao tontolo zao. So dia tamin'ny vava fotsiny hoe hanolo tena Jesosy. Nefa rehefa tafaraka amin'ny zanak'izao tontolo zao dia tsisy anavahana mihitsy. Mila mitandrina ny malagasy fa efa miatra ny Jesosy sy ny anjely andro farany zao. Mila miavaka ny zanak'Andriamanitra. Reto misy karazana fanompoana tany sain'ny tenin'Andriamanitra dia anjarantsika no mandinika izay toerana misy atsika. Raha mbola misy olona tsy manana fanompoana kanefa nanolo tena ho an'i Jesosy dia fotoana ny androany mila mandiny tena tokony ao anatin'ireto kategoriana fanompoana izay tany sain'ny Baiboly reto. Mbola ao amin'ny Romanina 12 ihany tsika, andiny ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Satria samy manana ny fanomezana araka ny fahasoavana nomena antsika isika. Raha faminaniana dia oka aminany araka ny ohatry ny finoana. Raha asa fanompoana ao amin'ny fiangonana dia oka ho amin'ny asa fanompoana. Raha mampianatra dia oka ho amin'ny fampianarana. Raha mananatra dia oka ho amin'ny fananarana. Izay manome dia oka ho amin'ny fahatsoram-po. Izay manapaka dia oka ho amin'ny fahazotoana. Izay mamindra fo dia oka ho amin'ny fifaliana. Andiny ny fahasifarany, oka ny fitiavana ho amin'ny tsy fihetsarambelatsy, mankalany ratsy, mifikira amin'ny tsara. Rehefa nanolo tena marina ho an'ny tompony olona anankiray araka ny tenin'Andriamanitra vakitsika teo hoe mba ho atolotra reo ny tenanareo ho fanatitra velona, masina sitrak'Andriamanitra izay fanompoana mety ataonareo, dia ny tompo mizara ny fanomezam-pahasoavana. Tsy misy zany hoe nanolo tena ny olona anankiray dia tsy manana fanomezam-pahasoavana. Rehefa manolo tena ny olona anankiray dia araka ny fatrany finoany dia ny tompo manome an'izany fanomezam-pahasoavana zany. Dia zany ny tokony fankatiavana satria manjary ny fampijerijery dia manjary ny fampitsaratsara dia tsy sitrak'Andriamanitra zany. Na inona anjara fanompon'ny olona anankiray dia efa nanolo tena ho an'ny tompo izay dia tsy anjarantsika intsony ny fampitsara. Mazava ny tenin'Andriamanitra hoe araka ny fatrany finoana. Ka na kely ny finoan'le olona na be ny finoan'le olona, ny zava-dehibe Andriamanitra no nizarany ny fanomezam-pahasoavana, tsy anjarantsika no mitsara. Efa nianarantsika teto fa Andriamanitra mampitombo, asa mahagaga ataon'ny tompo zany ny anjarantsika dia mifankaty. Fa raha mifankatytsika dia tsy tsaratsara intsony fa ny fitiavana manetry tena dia tsy fampitsaratsara intsony. Zay ny tenin'Andriamanitra tamin'ity androany ity. Mila manapa-kevitra fa ampy zay ny nandehanana tamin'ny asan'ny nofo, ndao atolotra ho fanatitra velona, masina sitrak'Andriamanitra izay fanompoana mety ataontsika. Ndao apetraka eo am-pelantanan'ny tompo zany teny zany fa sao dia alain'ny devoly. Jesosy misaotra betsaka tia anay, misaotra betsaka mampianatra anay. Nidera sy laza ny voninahitra tolotra eo anao mandrakizay. Miondrika ny malagasy rehetra, manaiky, manaja satria tsapanay fa eto aminay ianao. Ny herinao lehibe, ny voninahitra ao. Jesosy mamindrafo aminay noho ny adalanay. Diovy amin'ny teninao reo petipetina sy ny loto izay mbola eo amin'ny fiainany tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Tompo, averenao amin'ny
fahamarinana ny malagasy rehetra. Jereo ny olona mangetaeta, jereo ny olona vonina, anolotra ny tenany ho fanatitra velona ho anao. Miteny an'izany foana zay matetika, kanefa mbola tsy misy fiavahana mihitsy amin'ny zanak'izao tontolo zao. Androany tsapanay fa tianao ho gaga aminay mihitsy reo olona niaraka taminay tamin'ny fanararam-poratsy. Misaotra Jesosy amin'izany asa mahagaga ataonao zany. Tompo, vonjeo zahay. Tompo, ampio zahay. Mila anao zahay. Vangio mihitsy ny tsirairay avy amin'izao fotoan'izao. Anaovy asa mahagaga ny tsirairay avy amin'izao fotoan'izao. Jesosy azavelanao rehereto zahay. Vonjeo ny fanahinay. Tompo, vonjeo ny fanahin'ny malagasy fa mbola misy pentipentina ary tsy vita ny pentipentina fa mbola maloto. Matoky ny asa mahagaga ataonao zahay. Misaotra betsaka nanarika hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tompo, reketo ao amponin'ny tsirairay avy zao teny zao, mba ho malagasy, tsisy pentipentina no vatanina eto rehefa ho avy ianao. Misaotra noho ny fampianarana. Misaotra nanatrika anay hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Misaotra anay. Dera sy laza sy ny voninahitra tolotry ny malagasy ho anao. Ry mpanjaka amin'ny mpanjaka, tompo ny tompo, tompo ny fahefana rehetra. Manjaka mandrakizay mandrakizay. Jesosy amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Malagasy rehetra anao hoe amen. Mankasitraka anao izay rehetra tafaraka taminay tamin'ity androany ity ny ekipa rehetra. Tsy niova raty eo ianao. Ametraka ny mandram-piaony zahay fa manantena ny mbola hifankahita. Ndao hanolotra ny tenantsika ho fanatitra velona masina sitraka Andriamanitra fa efa ho avy Jesosy.